Miarahaba tompoko. Akory Ranandria. Akory za. Mbola tsara. Akory lie. Ny vaovaontsika androany, aza adino anefa ny manao j'aime sy mi-abonner ny chaîne-ntsika. Misaotra tompoko. Mbola tsara isika jiaby. Akory lie. Akory Ranandria. Akory Lahaly. Miarahaba tompoko. Hiroso amin'ny fakafaka politika avy hatrany ary isika. Anio isika dia hampiseho ny endriky ny villa hipetrahan'i Andry Rajoelina sy ny fianakaviany any Dubaï. Fantatra tokoa fa rehefa niala teto Madagasikara izy, nilefa niaraka tamin'ny fiaramanidina manokana izay an'ny tafika frantsay, niainga avy tao amin'ny nosy Sainte Marie dia nihazo ny nosy La Réunion. Tao indray kosa izy no nandray fiaramanidina hafa nitondra azy any Dubaï. Araka ny fantatsika dia nanana fandraisana manokana tamin'ny fandrakana any an-toerana ity filohantsika taloha ity, na ireo zanany roalahy aza dia akaiky dia akaiky tamin'ireo zana-drahalahin'ny mpanjaka any an-toerana. Nisy tany nokasain'ireo olona ambony avy any Dubaï hanaovana fotodrafitrasa teto Madagasikara, dia ny zanaka lamatoan'i Rajoelina, i Harena mihitsy no nitarika sy nanoro ireto vahiny ireto tany. Midika izany rehetra izany fa misy takalony tao ambadika tao. Isika rahateo manankarena raha mbola resaka harena an-kibon'ny tany io, safira, volamena, raha tsy hiteny afa-tsy ireo isika. Dia ireny hitantsika ireny ny Emiraty fa nanokatra sidina mampitohy amin'i Madagasikara sy Dubaï, mbola i Rajoelina ihany koa no angady nananana sy vy nahitana io fiaraha-miasa io. Tsy adino koa ilay zanany lahy mbola ilay lamatoa ihany nanaraka ilay minisitry ny varotra nankany Dubaï ka nanao sonia fiaraha-miasa ary dia niaraka naka sary tamin'io minisitra io tamin'ny fotoana nanaovana ilay sonia fifanarahana. Ny tena nahavariana dia nahatsahatra ny mpitondra any Dubaï avy hatrany ny sidina mampitohy an'i Madagasikara amin'i Dubaï raha vao niongana i Rajoelina. Mazava be izany fa misy ambadika tsy mazava mihitsy tao. Araka ny hitantsika matetika tamin'iny fitondrana iny ihany koa dia ny sidina mankany Dubaï no nahitana ireo harem-pirenena nokasaina haondrana hatsokosoko matetika. Izay tsa-tehaka ihany anefa ireny fa ny voaondrana taty ambadika efa tsy ambara intsony. Tadidintsika angamba ireo resaka volamena amina kilao maromaro izay nandravina. Dia mino ve isika fa ilay angidim-by nitondra an-dRajoelina niala teto Tanà nankany amin'ny Nosy Sainte Marie dia ny ba kirarony fotsiny no nentiny? Tsy maintsy nisy zavatra maro sy be valera teto amintsika nentiny nanaraka azy. Iza rahateo moa no hisava azy tany? Izay eo ihany fa dia saky ny fitondrana frantsay hitsakitsahana ny fiandrianam-pirenena malagasy. Sahiny no niditra teto amin'ny tanintsika tsy nahazo alalana, namoaka ity filoham-pirenena naloan'ny vahoaka ity. Azo inoana ve ny hidiran'ny Frantsay any amin'ny firenena anankiray, ohatra hoe Italia na i Polonina? Eny, na tsy haka lavitra isika fa i Nosy Maurice fotsiny aza, haka olona iray tsy nahazo alalana ao amin'ireo tany ireo izy. Tsy tompoko. Koa satria i Madagasikara dia firenena malemy, mbola eo ambany vahoan'i Lafrantsa, dia ataony foana izay tiany hatao eto, ny filohantsika niongana rahateo, olony rahateo, satria mizaka ny zom-pirenena frantsay. Eto kosa dia aseho anareo ny villa ipetrahany sy novidiany any Dubaï. Marihana fa vidéo fanehoana ihany izy ity, fa kosa dia mitovy amin'ity tsisy valaka avokoa ny villa rehetra ao Blue Waters Island izay nananan'i Rajoelina villa iray. Nosy novolena moa izy io fa tsy voajanahary, manamorona ny sisin-dranomasin'i Jumeirah Beach. Talohan'ny nidirany tao amin'ito villa mihaja be izay fa be izay fananany ity anefa dia mbola nigoka ny hakanton'ny hotely mihaja be, luxe, tao amin'ny Palace Downtown, hotely milanja kintana dimy na cinq étoiles, izy io. Tsy lavitra an'i Burj Khalifa izay fananan'ny vondrona lehibe Address Hotels Plus Resort, izay vondrona matanjaka indrindra any Dubai, Groupe Emaar Properties. Ka i Mohammed bin Ali Al Abar no tompony, izay olona nanana fifandraisana akaiky tamin'i Rajoelina, ka nipetraka nandritra ny andro maromaro tao amin'ity hotely ity izy alohan'ny nandehanany any amin'ilay villa be ao amin'ny Blue Waters Island. Aleo anie hojerentsika ny nandaniany ny volantsika Malagasy e! In the tropical breeze, where the palm trees sway, I found a love that will never fade away. With every sunrise, she takes my breath away. In the rhythm of the waves, our hearts will play. Oh yeah, Amour de son île, love of my island. Dans tes bras, je me sens si bien. Dance hand in hand, the sand between our toes and the ocean's grand. With every kiss, a symphony of passion blooms. Love is the melody that fills our island rooms. Oh yeah, amour de son île, love of my island. Dans tes bras, je me sens si bien. Amour de son île, love of my island. With you, my love, life's a paradise. Oh yeah. Oh yeah. Underneath the moonlight, we dance hand in hand. The sand between our toes and the ocean's grand. With every kiss, a symphony of passion blooms. Love is the melody.